Fa isanay nanehoan'ny filohan'ny teteza mita hevitra ihany koa ny momba ny fikasan'ny fanjakana malagasy sy hivarotra ny bois de rose ankehitriny. Nambarany androany fa hisy ampahany ametrahana fandriampahalemana amin'ny fifidianana sy hanampiana ny fitaovan'ny tafika malagasy sy ny vidin'ireo bois de rose ireo ary tolom-pidy iraisam-pirenena no hanaovana ny fomba hivarotana izany. Maro ny fanontaniana mipetraka momba izany. Manambahiny indrindra isika ankehitriny ny mpandrindra nasionaly ny Alliance Voary Gasy Andriamatoa Andry Andriamanga. Miarabanao tompoko. Miaraba tompoko. Arak'izay efa nolazaina teo izay nisy ny lahateny nataon'ny filohan'ny teteza mita mahakasika ny fikasana hivarotana ny bois de rose. Fotoana ve izao tena mety hirosoana amin'izay hoe fivarotana ny stockna bois de rose misy eto amintsika izay? Mampiavaka an'ity resaka bois de rose ity dia ny tsao mandeha eo aminy. Raha anisan'izany hoe ny atafidiran'ny olona ambony zany amin'ny raharaha bois de rose. Ka raha ataontsika ao anatin'ny vanim-potoana fifidianana ilay izy dia vao maika angamba ny hamafy ireo tsao ireo. Ary tsy mahatsara ny endriky ny firenentsika zany ary tsy mahatsara koa ny endriky ny mpitondrantsika. Fa ankehitriny zany tokony misy fepetra aloha apetrakitsika. Indrindrindrindra fepetra mba ahafahan'ny ny malagasy tsy vaky volo indrindrindrindra ireo fatra zany izay vian'ireo bois de rose ireo ho ahazo tombotsoa. Izay fepetra izay zany tokony apetraka aloha izay vao mirositsika amin'ny hoe fivarotana bois de rose ary tsy vitan'izany ihany koa fa efa safiditsika nametraka an'ireo bois de rose ireo ao anatin'ny hoe fifanarahana iraisam-pirenena momba ny biby na zava-maniry iarovana amin'ny fivarotana azy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena zany. Zany dia mbola mitaky koa fepetra maromaro zany ho arahantsika izay vao afaka hoe miroso amin'izany fivarotana izany isika. Inona kosa ary amin'izao fotoana izao no tena hoe ahiahin'ny Alliance Voary Gasy? Ny ahiahin'ny Alliance Voary Gasy dia mifandraika amin'ny le nolazaiko teo ambony ihany le hoe tsy azon'ny malagasy tombony le bois de rose raha amin'izao fotoana izao no jerevana satria efa nisy nge nivarotra bois de rose tsika teo aloha fa nisy olona vitsivitsy ary tena vitsy mihitsy 3 teo navela nondrana bois de rose teto Madagasikara dia nasaina nandovoly izy ireo nefa tsy nipaika teny fotony le vola azontsika tamin'izany fotoana androny zany. Ka ankehitriny zany ny atahoranay dia izay tsy fisiany mangarahary zay. Ka mila petraka aloha ny fepetra ary anisan'izany koa mba hitandrovana an'izay mangarahary zay ny fanaraha-maso iraisam-pirenena sy ny fanaraha-maso n'ireo fiarahamonim-pirenena eto an-toerana ny ataontsika hoe mivarotra rehetrarehetra ary fandraisana koa ny torohevitry n'ireo izay ataontsika hoe manam-pahaizana efa zatra ny fivarotana an'itony arena satria manko ireny zao zavatra tsy ara-dalàna dia natao sezia arena no gazan'ireny ny varotana amin'ireny amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Raha toa ary ka tsy maintsy hiroso amin'izay hoe fifamarotana ny bois de rose izay, inona ny lahara-pahamehana amin'ny fiampiasana ny vola vidin'ny bois de rose io? Ny lahara-pahamehana voalohany aloha dia mihoatra ny 500 isan-jato, mihoatra ny 700 isan-jato zany hoe ngeza be amin'io vola io zany dia tokony entina iarovana ny alantsika ary koa entina hampandrosoana eny fotony satria ny fandrosoana no mitetraka fandriampahalemana. Fa tsy ny fandriampahalemana no enjehantsika voalohany fa ny vahoaka mahantra moa ve afaka ninona eo fa ny fandrosoana aloha dia fitondrana an'izay fandrosoana izay zany no atao hoe lahara-pahamehana fa tsy izao fotoana izao tena tokony hanaovantsika an'ilay izy fa mandry kely tsika mipetraka tsara daholo ny rafitra rehetrarehetra efa misy sosikevitra napetraky ny comité de pilotage mikasika an'io bois de rose io dia arahantsika izay zavatra izay dia mino fa n'izao tontolo izao ary mankasitraka ny zavatra ataontsika. Eny ary isaora ianao nitondra izay fanazavana izay tato anatin'ny fampahalalam-baovao.